mahakasika rehetra tompoko saotra midera mankalaza manome voninahitra anao zay ry Andriamanitra ray sanaka fanahy masina no ny fitiavanao sy ny famindramponao mbola avelinay zay afaka mideranao manome voninahitra anao mitondra ny fiainanay ny ankohonanay koa eo anatreanao angataka anao fanahy masina anatrika feno ny teny mba ho teny feno fahavelomana feno fiainana ampiorana ny finoananao sy ny fahalalana tsaranao Kristy amin'ny ambonay rehetra mba ny mpiainy koa tenao babonao fanahy masina ka ho mpiainy mpakatosy iaina tanteraka ny teninao ny anaran'i Jesosy amen. Ny ten'Andriamanitra voalahatra manjaratsika amin'izao lahady faha 120 manaraka ny trinité zao dia ny Jaona 4:4 ka hatramin'ny 3:20. Jaona 4:4 ka hatramin'ny 3:20. Rehefa hita dia zao mifaky miteny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga tany Kana ny Galilea indray Jesosy dia tany amin'ilay nampodian'ny rano Kodivay. Ary nisy tandapa anankiray izay nanana zanakalahy marary tany Kapernaum. Ary efa reny fa Jesosy efa tonga tany Galilea avy tany Jodia dia nankany aminy izy ka nangataka azy mba hidina sy hasitrana ny zanany satria efa ho faty izy. Teo Jesosy taminy raha tsy mahita famantarana sy fahagagana ianareo dia tsy mba ety hiny mihitsy koa ilay tandapa tamin'ny tompoko medina re dia ny tsy mbola maty ny zanako. Hoy Jesosy taminy andeha mody velona ny zanakao. Ary raha lehilahy ny teny izay nolazainy Jesosy taminy ka dia lasa nody. Ary noho ny nahita azy ary noho nidina izy dia mitsena azy ny mpanompony ka nilaza fa velona ny zanany. Ary izy nanontany azy ny ora izay nanaretany dia io re taminy omaly tamin'ny ora fafito no nialany tazy taminy. Koa fantatry ny rainy fa tamin'izany indrindra no ora nanaovan'i Jesosy taminy hoe velona ny zanakao dia nino izy mba amin'ny ankonany rehetra. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao amin'ny rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy an'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Jesosy manasitrana mitondra fahavelomana mitondra finoana velona ho any ankonana zay mandray azy. Zany mihevitra lehibe sy sarobidy amin'izao ten'Andriamanitra anjarantsika zao. Ny 5:50 no manamariny zany. Hoy Jesosy tamin'ilay tandapa andeha mody velona ny zanakao. Io lay hoe mitondra fahavelomana ho amin'ny ankonana. Faharoa ny 5:20 rehefa sitrana ny zaza dia voalaza tsara edy dia nino izy mba amin'ny ankonany rehetra. Eo no mahatonga antsika manome zany hevi-dehibe zany hoe Jesosy miditra amin'ny ankonana anankiray izay mandray azy, manasitrana zany ankonana zany izy, mitondra fahavelomana ho an'izany ankonana zany izy ary mampiorona finoana amin'izany ankonana zany izy ary tsy zany ary fa manjaka na mpanjaka n'izany ankonana zany. Raim-pianakaviana modely ny raim-pianakaviana tandapa eto. Ary zany no nasananao lehilahy tonga miainy zao ten'Andriamanitra zao. Raim-pianakaviana mitondra ny ankonana amin'i Jesosy mba hahatonga an'i Jesosy hiditra sy hanjaka amin'ilay tokantrano, hanasitrana ny aretina na ny olana amin'ilay tokantrano, hitondra fahavelomanao ary ampiorona finoana velona ho an'izany ankonana zany. Araka volazan'ny soratra masina raha teo hoe minoana Jesosy Tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankonana tanteraka eto zany. Lay tandapa niaona tamin'i Jesosy, nitondra ny aretiny, nitondra ny olany zanany. Ary rehefa niaona tamin'i Jesosy dia zao nitondra nody fahasoavana sy fitahiana izy. Da namody velona ny zanakao sady sitrana amin'ny aretina, velona, niorona amin'ny finoana izy mianakavy
inona no entinao moa dia ry loam-pianakaviana rehefa miala am-piangonana ianao androany satria zany no afatra lehibe lehilahy anankiray mendrika mahatoky fa mitondra ny olana amin'ny fiainany mitondra ny zanany na ny ankonany ny tokantranony ho eo amin'i Jesosy mba hanjaka an'i Jesosy hanorodana an'i Jesosy ny olana sy ny aretina samihafa ao anatin'ny tokantrano firifiry ny tokantrano marary avana tsy voatery ny zanaka amin'ny marary fa mety ny ray ampivady na mpivady ray manontolo mihitsy azy mety tsy aretina arabatany zany fa misy olana ao anatin'ny tokantrano ao zay mila hoentina eo amin'i Jesosy io no afatra lehibe ho antsika amin'izao ten'Andriamanitra izao tsy ny lehilahy ihany fa misy vehivavy koa ane mitondra ny zanany eo amin'i Jesosy tsarotsika tsara ilay vehivavy mpitondra teny mitondra ny zanany teo amin'i Jesosy mitondra ny ankonany tsarovatsika tsara ny tenin'ny Josoafa izay ny hoe raha izaho sy ny ankona kosa dia hanompo an'i Jehovah izany io no lesona lehibe azo zaraintsika tery zao ten'Andriamanitra izao ny fizarana voalohany dia lay tandapa ny tondra ny ankonany amin'i Jesosy io ny fizarana voalohany faharoa Jesosy miditra ao amin'ny fiainan'ilay ankonana ka manasitrana azy mitondra fahavelona mitondra finoana velona ny fahatelo lay ankonana anjakan'i Jesosy na nandray an'i Jesosy ka miorona amin'ny finoana dia mandray ny fitahiana feno fiadanana feno fahasoavana avy amin'i Jesosy io ny fizarana teny ilay tenin'Andriamanitra zay anjaratsika inona ny mampiavaka an'ity tandapa ity io tandapa io tsy fiteny andavanandro loatra ankehitriny fa amin'ny teny frantsay moa izy dia lazainy hoe officier royal io no ilazana azy amin'ny fiteny frantsay zany hoe teo ambany fifehezany Heroda moa zany officier royal zany ka ity tandapa ity dia tsy vitany mitondra ny fianakaviany amin'i Jesosy fa miaona amin'i Jesosy mihitsy tsy vitany miaona fa nangataka ny famindrampon'i Jesosy ary tsy vitany nangataka fa nankato ny teny zay lazain'i Jesosy hoe mandehana velona ny zanakao efa soratra tsara ity ary lay tandapa nino ny teny tandapa fonctionnaire zany manamboly mahatry zany fa nisy banga tao amin'ny tao na dia nisy vola azy izy na dia nisy voninahitra azy izy nisy zavatra banga tao amin'ny fiainany tao dia tsy vitany vola tsy vitany voninahitra inona zay lay aretin'ny zanany aloha no hita eto fa sainy koa ny fahotanako sy ny tsy finoana koa na ny fahakelezan'ny finoana satria ny tenin'ilay tandapa eto hoe midina re Jesosy dia ny mbola tsy maty ny zanako nga tsy hain'i Jesosy na efa maty azy famerana ny zavatra hain'i Jesosy dia fahakelezan'ny finoana zany famerana ny herin'i Jesosy ny dia ny mbola tsy maty re ny zanako dia mba midina e indray tsika rehefa misy olana dia isika ny manao volavolan-kevitra amin'i Jesosy manolotra vahaolana Jesosy io izao ny fomba ataon'io nge dia vita io e eto dia ny hoe midiny ianao Jesosy mba midina re hidira ao an-trano ianao fa dia tsadiditsika sara ilay kapiteny anankiray zay nataon'i Jesosy mbola tsy lahita finoana lehibe noho ity hoe tsy menaka hidiranao antafitrano koa mba antafitrano koa fa hoanao azy mitenena ihany dia ho sitrany ankizy-lahako finoana matanjaka koa io kanefa tsy baikoinao hiteniny foana koa Jesosy hoe mitenena Jesosy hoe avelao Jesosy asa malalaka fa aza ianao no mamitady solution ka raha sy takatsy ny sainao zany vahaolana dia eo nao hiteny hoe efa mambo izy zao izy Marta dia mbola tsy maty izy hoy ny mpitandapa eto avelao Jesosy hanome vahaolana ao anao fa tsy ianao no manombatomba na vahaolana ao Jesosy marina fa azonao atao ihany mangataka
zany tsy midika hoe aza mangataka ianao fa dia ataovy amin'ny ankapobeny fantany na dia tsy mangataka azy ianao io no zavatra misy ka Jesosy tsy nanaraka an'izany fangatahany zany fa hoy izy inona ny navaliny azy nda namody rehefa velona ny zanaka fa aza mikorotana eo e satria rehefa anatin'ny fahoriana sika tena mitebiteby tokoa any dia mikorotana mipanika hoy izy sika ty andafy aty sile hoe zeo rehefa maty fa mialana izy amin'ny alako tao zay ny sara satria hoe dia ny mbola tsy maty izy rehefa tena amin'ny fazy terminal na mba avahona ny fahafatesana hoy Jesosy izaho no fananganana ny maty sy fiainana zay minoahy na dia maty aza dia ho velona indray na dia ataosika hoe marary azy eto dia efa tena velona miteny ampiasain'i Jesosy fa tsy hoe sitrana amin'ny rofonao zany hoe olona efa eo mba avahaona ny fahafatesana no natsangana sary ihany zany aretiny zany ry havana mba avahaona ny fahafatesana fa itsika dia manana aretina maro samihafa mila entinao amin'i Jesosy zany na inona karazana aretina misy aminao anio Jesosy mahita ny banga amin'ny fiainanao hita ny tsara ny banga amin'ny fiainanao io amin'ny tokantranonao io amin'ny zaza ve mety misy maditra na manana olana amin'ny vady ve misy maditra na manana olana misy aretina ve ao anatin'ny tokantrano na ara-batany zany na ara-tsainy zany na ara-panahy zany Jesosy miditra amin'izany banga zany ka miteny aminao hoe ampoanao ny fahasoavana tihiditra amin'izany izy fa sy tafiditra e mandondona hoy izy ny apokalipsy fa sy tafiditra feno zavatra hafa ny fo fa anio tehiditra sy anjaka ao amin'ny tokantranonao Jesosy ka hameny ny banga hanasitrana hanome fahavelomana ara-boly finoana ka ho feny fifaliana ny tokantrano Jesosy ny teny naniditra amin'ny fiainan'ilay fiainany le ankonana io no fizarana fana Jesosy niditra ao amin'ny olany fianakaviana ity na ity ankonana ity aona ny fomba nidirany voalohany aloha izy dia hoe ianareo taranaka tsy meno sady tia famantarana sy fahagagana tsy voatery ity tandapa ity ny teneniny tamin'izany fa ny olona ny jiso tsy mino azy moa fatrapitady famantarana nefa tsy misy famantarana ny filazantsara ny vakisika teo afa-tsy ny amin'ny jona ihany zany hoe ny amin'ny fahafatesana sy ny fisanganan' Jesosy io ny famantarana sy fahagagana lehibe indrindra zay tokony inoana iorena ny fahagagana rehetra ny famantarana zay ataon'i Jesosy na ny fanasitranana na ny fahagagana ny sikenireny dia ny orenantsika amin'ny finoana ihany ny ahatonga antsika anana an' Jesosy ihany mahatonga ny tokantranontsika fiorona eo ambonin'ny finoana ao amin'ny finoana amin'ny alalan'ny finoana irery ihany dia ny finoanan'i Jesosy maty sy misangana amin'ny maty zay faratampon'ny fahagagana ny tian'i Jesosy hanorenana ny finoana dia fahagagana eo ihany fa voalohany dia ny teniny mino ny teny toy ny apôstôly Paoly ny finoana dia avy amin'ny toriteny na ny toriteny dia avy amin'ny teniny Kristy ninonao ny teniny fa sy ny fahagagana dia miteraka finoana tokoa izy fa saingy mila mitarina fa na ny devoly koa mahay fahagagana sy famantarana Matteo 4:4 dia ilazany Jesosy an'izany hoe ho avy Satana amin'ny fahagagana lehibe ka na dia ny olom-bo fidy aza dia ho fitady ary io ny mpitoriteny vaovao ankehitriny dia io no rantinantiny io satria maro ny karazana olana maro ny karazana aretina dia izao no atao tongava aty amin'ny fiangonanay vao mandingana tokoa baravarana fahagagana lehibe sy misy ohatr' zany hatramin'izay nataniny tany zay fanentanana vao hitako tamin'ny herinandro teo fotoam-pivavahana spesiala fahagagana rano fosiny raha koa zany ho aho mba zereko ihany testamenta vaovao tsy nanao an'izany nefa Jesosy tompony lanitra sy ny tany hoe rano fosiny
fa nisy tsy ny marary rehetra tamin'ny andron Jesosy no nisy tranony sy ny maty rehetra tamin'ny andron Jesosy no natsangany tamin'ny maty sao dia disy hevitra ianao hoe satria misy maty tao amin'ny ankonanao na misy marary amin'ny ankonanao dia hiteny ianao hoe tsy manana Jesosy ny hanananao fiainana manak'izay io ny tanjony ka tsy maintsy maty ny nofo ny vatana avy eo mitsangana amin'ny maty ihany ka sao dia ho disy hevitra ianao na amoy fo raha misy maty eo amin'ny fianakavianao satria ny devoly dia mibisibisika hoe ahoana ihany ianao kristianina ty fa misy maty ihany io amin'ny fianakavianao aleo tsara izy Jesosy ny fananganana ny maty sy ny fiainana zay mino ahy Jesosy na dia matana dia ho velona indray raha amin'izao fiainana izao ihany no anatenasika ny Kristy dia ahoana antony mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika fa ny ampanantenana antsika dia raha miala nyty tany ty isika dia miaona amin'ireo fianakaviantsika sy ankonantsika izay fanody mandry efa ao amin'ny tompo ireo iaona aminy isika niditra tao amin'ity tokantrano ity Jesosy tamin'ny alalan'ny teny no nidirana teny tokana mandehana mody velona ny sanakao zay tenin'Andriamanitra zay no nidirany Jesosy tao amin'ny tokantrano ity tandapa ity sitrana ny zanany nino izy mba amin'ny ankonany velona ny zanany velona ny ankonany sitrana ny ankonany niaretina sy nibanga tao amin'ny fiainan'ilay tandapa feno zany amponao ny fahasoavako i Jesosy androany asao Jesosy tahaka ny nataony Jesosy tamin'ny Zakaiosy fa izay ao no nataony tamin'ny Zakaiosy rehefa nitady azy Zakaiosy ozy manenina midina faingana fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao ao anio ary rehefa tafiditra tao an-trano izy dia izao miteny tamin'ny Zakaiosy anio no tonga amin'ity trano ity ny famonjena fa izy dia zanaky Abrahama koa efa tonga ny zanak'olona hitady sy amonjy ny ve rehefa tafiditra tao Jesosy tamin'ny alalan'ny teniny dia nitondra famonjena tena saina fanahy feno tanteraka ary finoana velona ho an'izy mianakavy Jesosy no lasa mpanjaka ny zany ankonany zany noho ilay ray mpianakaviana nitondra ny adiny tamin'i Jesosy io zavatra mahafaly na reny mpianakaviana nitondra ny ankonany sy ny adiny eo amin'i Jesosy zavatra lehibe ny zany zao asao Jesosy hiantrano amin'ny tokantranonao Jesosy eo midira amin'ity tokantranoko mahantra ity ianao misy banga ato Jesosy dia tany sao eo daholo misy lista maro aminao ao manomboka amin'ny tenanao aloha ny zanaka ny vady ny ankonana eny hatramo fiangonana sy firenena maninona moa fa tandremo tsy hanao an'ilay fariseo ny vavaka tsy misy voatonona ny fahalemeny sy misy fahatanterahana fa dia la ny andro ny tsara ny manodidina azy za dia mandoa mpahafoli-karena za tsy mba tahaka an'io mpamorietra io izy tsisy paintina fa ny vavaka sahin' Jesosy dia nao aloha ray mpianakaviana io no mibebaka aloha raha misy marary ny ankonanao ny ray na ny reny aloha ny mibebaka satria raha mitondra ny ankonana amin'i Jesosy ny ray na reny mpianakaviana dia miditra ao amin'izany Jesosy alasa fahazavany ankonany ray lay ray aman-dreny fa sy ny ray aman-dreny ray no lasa fianarana ratsy misy zany eo masony zanaka zay mifandramatra ny ray sy ny reny fa ianao ray ny mpianakaviana Henry matotra matahotra n'Andriamanitra ary mifanaza ampahendrena ny vady zany no ampianarana antsika zany no atao hoe ray aman-dreny modely mitondra ny ankonany amin'i Jesosy farany fizarana fahatelo ankonana nandray an'i Jesosy sitrana velona nino an'i Jesosy ka lasa mpanjaka an'izany tokantrano zany Jesosy ary nino izy mba amin'ny ankonany voalaza tsara eto amin'ity texte asika ty nino izy mba amin'ny ankonany rehetra nandiny fahatelo amby 20 tena lay finoana eto dia azo adika hoy Martin Luther raha misy toerana misy ny finoana Martin Luther dia misy an'i Jesosy sy ny fiainana manak'izay zay ny famaritany Martin Luther ny atao finoana sy ny vokany ny toerana misy finoana dia misy an'i Jesosy sy ny fiainana manak'izay ka raha niny ty ankonana ity
dia misy jesosy sy fiainana manak'izay ao amin'ny tokantranony noho ny teny velona hoe modia fa velona ny zanakao, teny manangana ny maty, teny manasitrana ny marary, teny manadio, manao famoronana vaovao amin'ilay tokantrano sy ankonana ny teniny jesosy. Satria izay fihazateny zay ihany, ny fihazateny hoe hoe modia velona ny zanakao, tokony salasala zao lay raim-pianakaviana. Ha, tsy hidina anao jesosy de zavatra tsy hita zay ve de ho sisana fotsiny amin'izao. Fa zany ny finoana hebreo tofaraka ny folo ny andiny voalohany, ny finoana dia fanehoana ny zavatra tsy hita. Fatokinana amin'ny zavatra tenaina moa filazana azy ary fanehoana ny zavatra tsy hita. Ka na dia tsy nihita ny maso aza ilay zanany sitrana fa ny teniny jesosy dia ampy azy hoe ho dia azoko antoka jesosy hitondra n'izany fahasanana zany ao amin'ny tokantranoko aho. Androaniko amin'ny teny aminao ny tompo amin'ny alalan'ny teniny entomody zany tenin'Andriamanitra zany fa teny manasitrana ny tokantranonao zany, mitondra finoana velona zany, mitondra fiainana zany ary mahatonga an jesosy ilay nitsangana tamin'ny mahatom-panjaka toka ny tokantranonao. Ka dia azo atao tapaka tenin'Andriamanitra isan'andro ny tokantranonao raha tianao, nidiran'i jesosy eo amin'izany tokantranonao zany ka ho mpanjaka ao izy, ka hanao famoronana vaovao ilay teny amin'ny alalan'ny fanahy masina, ka hanorina finoana velona ho anao sy ny ankonanao, ka ho tanteraka aminao ny tenin'i Josoa fa izay hoe raha izaho sy ny ankona kosa dia hanompo an'i Jehovah izay na hanompo an'i jesosy izay. Voninahitra ny n'Andriamanitra sanaka fanahy masina zay fazatra amin'ny taloha indrindra kao manak'izay. Vavaky satria jesosy ny fitiavanao sy ny famondram-ponao, satria noho ny teninao manavao, manasitrana, manangana ny maty, manadio, mampiorina finoana velona, manjaka amin'ny tokantranona tsirairay avy, manjaka amin'ny fonay tsirairay avy, amin'ny fiangonanay, amin'ny firenenay, mba hisy anao jesosy nitsangana amin'ny maty zany ankoranay zany ary hisy fiainana manak'izay. Saotra jesosy. Amen. Raisoa ny fitahiana fa aminao rehetra ny fahasoavan jesosy Kristy tompo sy fitavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy fimboana fanahy masina hatramin'izao koa manak'izay. Amen.